Fa velon'olo ty ve samba matasan'Andriamanitra? Ny fahatahorako azo misy da miora ry samba idirako am-piagonana matasan'Andriamanitra aho. Samba izay. Agnao ty tena midorororo mihitsy. Mba hoehika tegna. Hello, ato radio Paradisa Besleo. Iregna sika niany. Miaraka amin'izay production. Iveloro amindrakoto be ho nitsamba matasan'Andriamanitra. Managataka mangy sa piso fa ny masony fosiny ny vadibady. Nararikibo amizay sy ateo ka ny vorsiny voarangorano sy samba n'izay ringoavy sy apisiko ny ezany diasa piso. Matiawe taksai mek jasafi. Matiawe taksai mek jasafi sulalu. Ravan vava kawat tatape fan falfan hasu danu. Velur na ita hula befi maliana ny ray tokantrano. Asa vola la velur ao fadaina kana. Bolanga sapagna ry tatapefa atao amizay ho sirena. Batya hoe taksay miferiko ny vola be. Batya hoe taksay miferiko ny vola be sy te hita. Zay fomba la fasagnana. Amizay aho nakany volo tam patron Raseles napio kotra raiky ary tafarany aho ka ny roa aligny lasa roa hesy. Maty patron fa napiako raiky ara ny zero. Maty patron fa napiako raiky ara ny zero. Nasanareo afasagnananana nefa nareo olo mifagnavagna. Misy milaza fa midorororo nefa maolo say maloro. Zahay ro atao mba mivavaha. Aia ro isy olo atasan'Andriamanitra ko sahiditra am-piangonana neny velon'olo. Zao voa tegna. Dia tena voa tokoa ny raha da miora. Like sy nianiaboa by problème.